Miraba ny fiangonana ny anaran'ny tompontsika manonona aminareo fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika riavana sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Hebreo toko fahafolo. Hebreo toko fahafolo. Dia averintsika vakina ny andininy fa dimy amby telopolo, enina amby telopolo, sivy amby telopolo. Ny epistily an'ny Hebreo sady manan-karena bea arakevitra no mafonja bea averintsika vakina ary vakintsika milamy zany 35, 36, 39 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa aza manary ny fahasahinareo izay misy valy lehibe fa tokony hanana faharetana ianareo mba hahazonareo izay lazainy teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Fa isika tsy mba naman'izay miemotra ho amin'ny fahaverezana fa naman'izay minoa ho amin'ny famonjena ny fanahy. Amen. Ry havanao, rehefa miteny ny soratra masina amintsika fiangonana vory eto amin'izao maraina izao dia manambara izy fa misokajy anankiroa isika fiangonana. Ny sokajy anankiray dia ireo izay hoe miemotra ho any amin'ny fahaverezana. Misy olona tsan'izao a, kristianina izy a, vita batisa izy a, mpandray mihitsy izy angamba, fa lazaina hoe amin'izao fotoana izao miemotra ho amin'ny fahaverezana. Ary ny sokajy anankiray indray dia hoe olona mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Ty epistily ho an'ny Hebreo ty dia ho an'ny fiangonana Hebreo satria hoe jiosy fiviana ilay kristianina, izany nanaovana azy Hebreo. Ny anamariana izany dia hoe kristianina fiangonana riavana no resahany iresahan'ny apôstôly eto fa tsy jentilisa tsy mihinao an'Andriamanitra. Dia ato mitsika fiangonana dia lazaina hoe misokajy anankiroa. Eo a izay hoe andalana ho an'iny fahaverezana, amin'ny teny frantsay ilay fahaverezana ruine spirituelle, mort spirituelle. Tsy misy olombelona zany raha ny fahavelomana eto an-tany dia ho tratran'izany ruine zany. Fa misy amin'ny ara-panahy olona miemotra mankany amin'izany ruine zany ankehitriny. Dia misy a olona kosa ao anatin'ny finoana marina, anatin'ny finoana velona ka miroso ho amin'ny famonjena tanteraka rehavana izy amin'ireo anao. Ny fanontaniana zany dia izao raha tsorona dia hoe manahoana ny toetranao, manahoana ny toetranao. Rehefa avy eo rehefa tafa vorany an-tranonareo tafa resaka aminahy manaka anontaninanareo hoe ianao nga ny angona atao sotro fitiavana nkeo maraina dia inaka intoriteny tao dia lazao tsotra hoe manahoana ny toetranao. Izany ny resaka tao hoe manahoana ny toetranao. Dikan'izany hoe manahoana ny toetranao zany dia hoe toetrana mino a ho voavonjy ve sa toetrana olona izay hoe manana titre kristianina nefa ho very any fahaverezana? Manahoana toetranao? Misy fahamarinana anankitelo ry havana averin'ny tompo amintsika azahoantsika mandiny tena marina hoe manahoana ny toetrantsika. Ary raha toetra tsara dia mahafaly an'Andriamanitra, raha toetra ratsy dia tena hoe matezitra azy. Ary fa mainka mahatonga azy iteny hoe aha enao dia alefaka any amin'ny ruine éternelle. Dia nke ho anareo izay manana baiboly vakintsika ny Hebreo toko fahafolo. Hebreo toko fahafolo a, fa ambony kely ny perikeopantsika eo a mijery la contexte tsika. Hebreo toko fahafolo a ny andiny fa sivy ambe folo a faharoapolo a ary fa raika amby roapolo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Koa amin'izany rahalahy, satria manana fahatokiana hiditra amin'ny fitoerana masina isika noho ny rahan'i Jesosy, amin'izay lalana natokana ho antsika dia lalana vaovao sady velona, namakiny teo amin'ny efitra lamba dia nofina sady manana mpisorona lehibe mitantrina tranon'Andriamanitra. Sarotsarotra ho ary Hebreo. Fa izao ny fahamarinana voalohany, manana toetra tian'Andriamanitra ianao.
raha fantatrao Jesosy fa mpisorona be. Manana toetra tian'Andriamanitra ianao raha fantatrao Jesosy fa mpisorona be. Tao amin'ny fivavahana Jiosy ry havana, tao amin'ny firafitry ny tempoly, plan tempoly, dia misy toerana anankiray zay a antsoina hoe ny masina indrindra, le saint des saints. Ary ao amin'ny toerana masina io indrindra, masina indrindra io a no hoe itoerana fitoeran'i Jehovah Andriamanitra. Ary tao amin'ny fivavahana Jiosy tsy misy afa-tsy ny mpisorona be irery no afaka miditra amin'io masina indrindra misy an'Andriamanitra io. Ary ny mpisorona be mahazo alalana hititrao indray mandeha isatoana. Fa ny ampianarin'ny soratra masina antsika ry havana dia Jesosy Kristy no tena mpisorona be. Ary ny rana latsany teo amin'ny azo fijaliana, io nofo ny nomboana teo amin'ny azo fijaliana io, io no nahatonga an'le efitra lambo, le ridongeza be manakana le fidiranao amin'ny fitoerana masina indrindra ho tritra, manambara io ridongeza be tritra io fa hoe isika izay mino an' Jesosy ho mpisorona be dia manana akse amin'Andriamanitra. Taloha tsisy nanana akse amin'Andriamanitra zany, afaka manantona an'Andriamanitra no Jesosy Kristy mpisorona be ry havana. Ary manatona an'Andriamanitra tsy hoe mitoetra mifanatrehany fotsiny, zava-dehibe nge zany, zany nge mamatimaty ny finoantsika, tsy mitoetra mifanatrehana Andriamanitra tsika ry havana fa afaka manatona an'Andriamanitra mitoetra mifanatrehany. Ary io sika manamarina noho Jesosy Kristy hoe tsy miantso azo ho Jehovah fotsiny tsika fa miantso azo hoe Jehovah Ray Malala. Nafinaritra ry havana le tenina mpitory teny izay, ho an'ny olona izay mino an'i Jesosy Kristy ho mpisorona be dia manatona an'Andriamanitra, matsiaro tena ho zanaka ary manana intimité filiale, intimité filiale. Rehefa tena mety ry havana ny fifandraisana ny zanaka amin'ny rainy na ny fifandraisany ray amin'ny zanaka dia ao izay intimité izay, ao izay fifankatiavana lalina izay, ao izay complicité izay, ao izay mampinamana izay sy ny tahaka izany, tena hoe akaiky ao ilay intimité. Ary ohatran'izany fa maro ry havana ny olona izay maitsinjenany rainay izy any an-danitra hatramin'ny farany fa tsy mamana, tsy manana izay intimité filiale izay. Ny afatry ny tombo voalohany ho anao ry havana zay te hanana toetra ankasitrahana dia hoe fantary fa mpisorona be Jesosy, mpisorona be Jesosy. Ary te hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanao izy, sokafo midanadana ho azy ny fonao amin'izao maraina izao, avelao izy anjaka tanteraka ao am-ponao, avelao izy andray an-tanana manontolonao, ary rehefa raisiny an-tanana manontolonao ampidirinao am-ponao izy a, ny fiainan'i Jesosy mihitsy, fiainan'i Jesosy mihitsy no raisinao ry havana ary entiny mifanatrehan'Andriamanitra ianao. Ary matsiaro hoe tiana ianao, malala an'Andriamanitra ianao, be voninahitra ianao, feno fifaliana ianao ary tena hoe koraza ianao hiatrika ny fiainanao, fiainam-pinoana sy ny fiainana tsotra ama olombelo. Manontany tensika hoe akasitrahan'Andriamanitra ve ny toetrako a? Akasitrahany ny toetrako raha ohatra ka mahafantatra an'i Jesosy ho mpisorona be. Tonga amin'le perikopa ry havana toy andiny fa dimy amby telopolo ozy izy hoe koa faharoa manaraka izany, aza manary ny fahasahinareo a zay misy valiny lehibe. Ko aza manary fasainareo a zay misy valiny lehibe. Le olona voalohany teo zany a le ozy izy tsika mialatsiny amin'ilay teny frantsay hoe manana intimité filiale amin'i Jehovah Andriamanitra, dia tenenina indray hoe aza manary ny fasaina.
olona say manana toetra say no zay intimité filiale zay ary koa no ny fanamasina sy nampitaovan'andriamanitra azy ryavana manana fahasahina manana fahasahina misy ohatra ao amin'ny testamenta vaovao jerentsika ny asan'ny apôstoly toko fahefatra ny avana de raha antsika mamaky a ohatra zany fahasahina zany olona feno fanamasina apôstôly rahona ny sinedrio rahona ny mpitondra ara-pivavahana zany sinedriona zany e tsy tory ny anaran' jesosy e tsy ampianatra momba finoanan' jesosy de nge raha antsika mamaky asan'ny apôstôly a efatra valo ambe folo a sivy ambe folo amin'ny anaran' jesosy ary ny antso azy izy ka nandrara azy tsy hiteny na mpianatra amin'ny anaran' jesosy intsony fa petera sy jaona kosa namaly azy ka nanao hoe tsaroanareo na marina io mason'andriamanitra na tsia ny anaiky anareo a mihoatra no andriamanitra tsaraonareo na marina io mason'andriamanitra na tsia ny anaiky anareo a mihoatra no andriamanitra zay le fahasahina ry avana zay le fahasahina misy olona hoe mandrahona anao misy olona ho tady ampanaonao tsirana fanohitra amin'ny tenin'andriamanitra tsaraonareo e raha marina eo anatrehan'andriamanitra raha manaiky anareo mihoatra noho andriamanitra tsy mety zany tsy mety zany zay le fahasahinany ava nananareto apôstôly reto ary zay le fahasahina andrasany raintsika zay nyresahana teo a amintsika zanaka ry avana fahasahina andrasany raintsika amintsika zanaka asa monareo katekomena misaina ny lanitra ro zao raha nanazany fahasahina zany asa tsika malagasy tsy lozany zay fianakaviana miteny hoe aza diny fa amin'ny anina mandeha mamatika ny dadabe sy neny be a anana fahasahina ve nareo fa ny tena ny olona manana toetra kasitrahan'andriamanitra tsy mamatika sy mikasika fatimaina zany anana fahasahina amin'ny teny zany venareo anana fahasahina ve nareo rehefa irahna hoe tondra ny tômôbily dada ny tômôbilinay nany amin'ny visite teknika de tileti le vokolopo kely fa tsy maintsy mametraka kely rehefa any anana fahasahina ve nareo ka te komanao teny dada neny a za tsy tia anana toetra ampalahelo an'andriamanitra anana zany fahasahina zany ve nareo zany le finoana iainana ry avana zany le finoana iainana ry zandro malana zany le finoan'olona mandova lanitra ka tsy manao compromis amin'ny fomba zao tontolo zao zanak'andriamanitra manana fahasahina ary de tenena aza manary an'izany fahasahina zany ianao le fahasahina vokatry ny fanamasina vokatry le fitiavana ny ray a sy fantatrao fa miandany aminao ny rainao a azariny iny azariny zay le lazany adivatra eo fa foteo fa dimy amitelopoteo aza manary ny fahasahina ahoana moa zany olona manary ny fahasahina zany tsy ampoizina le izy hoe manary fahasahina le fahasahina io zany atao boky hoe feno fahasahina atao boko ato zay le izy feno fahasahina ato ahoana no anariko an'io fahasahina io andeha ka ohatra hoe tana zavatra de feno zavatra anankireny tanako de raikitra fitazonana an'iny zavatra iny tanako iy zany fahasahina mameny ny tanako za zany normalement a de hoe rehefa feno fahasahina de tsy afaka manao inina ny tanako fa inona zavatra mitranga kitihany devoly a de manana faharetana ny devoly de fomba telo riavana ny kitihana la tanako azahoan'la tanako misokatra ary rehefa misokatra io tanako io miazona la fahasahina de manary an'la fahasahina ahoana anao ataon'ny devoly ry avana voalohany de voalohany indrindra rehefa hoe manota manota ianao de tena hoe manamaro tena ianao miziriziry ianao tsy laitra anarina ianao e zany hoe ao fiainanao rehefa totaliana misy ota tsy ekenao misy ota tsy voavelo iny ianao ry avanao
mamehirika ny tevoly ao amin'ilay tananao miazon'ilay fasainy ianao amin'ilay fonao dia manary an'ilay fahasahiny ianao. Fomba ampiasain'ny devoly firava, zavatra tsara, zavatra tsara. Misy olona tsy manam-potoana ao an'Andriamanitra noho ny zavatra tsara, asa fianarana adidy tena tsy tafaninao pastera fa za dia tsy maintsy mamita hirako ohatran'izao. Zavatra tsara ilay izy raha jerena, fa ilay izy avy amin'ny devoly satria fantatry ny devoly tsara fa rehefa sisy komponao iny a dia misokatra ilay fonao na misokatra ilay tananao dia votsitra ilay fahasahina rehefa. Ary ny fomba farany ampiasain'ny devoly rehefa fomba farany ampiasain'ny devoly dia hoe io natreny ny fahoriana fizahanto ohatra fahavalo manetsika ary ndraindray ny ankonanao ny fahavalonao voalohany dia hoe mamboly fanahina ny devoly rehefa, mamboly fanahina izy, mamboly tahotra izy, mamboly doty izy ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra, ny amin'ny fahefan'Andriamanitra, ny amin'ny herin'Andriamanitra imetrize zahatra dia manary an'ilay fahasahina ianao fiangonana malala. Ianao zay manana intimité filiale tena hoe zanak'Andriamanitra aza manary an'izany fahasahina zany ho ny soratra masina, aza manary an'izany fahasahina zany. Fa misy valisoa lehibe zany fahasahina zany, valisoa ety an-tany dia fiadananao amponao la paix du cœur. Ary valisoa lehibe mbola ety an-tany any fieritreretana tsisy fiampangano zay ny conscience tranquille rehy valisoa lehibe zany. Ary ny amin'ny any an-danitra azonao antoka tanteraka fa manana ny fiainana mandrakizay anao zay sitranao ao amin'ilay trano amboarin' Jesosy ho anao amin'izao 3 novembre 2019 zao ary akany ianao raha tray vono. Zavatompoko teny ianao ny tompo hoe aza manary ny fahasahiny, aza manary ny fahasahiny zay mila misy valisoa lehibe. Zay ny toetra faharoa, olona tsy manary ny fahasahiny. Toetra fahatelo farany riavana, toetra fahatelo farany dia eo amin'ny andininy fa enina amby telopolo, fa tokony hianana faharetana ianareo mba hahazahoanareo a zay lazay ny teny fikasana rehefa vitanareo a ny sitrapon'Andriamanitra. Fa tokony hianana faharetana ianareo mba hahazonareo a zay lazay ny teny fikasana rehefa vitanareo a ny sitrapon'Andriamanitra. Toetra mahafinaritra an'Andriamanitra riavana ny famantarana fahatelo a dia olona mpamita ny sitrapon'Andriamanitra, olona mpamita ny sitrapon'Andriamanitra. Ahoana moa zany hoe olona manao ka mamita ny sitrapon'Andriamanitra zany? Olona fomaraina izao dia satria ataony laharam-pamehan'Andriamanitra, zavatra ataony voalohany dia voalohany indrindra dia miona amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vakiteny sy ny vavaka rehefa. Zany ny olona hoe mame importance an'Andriamanitra. De o am'le vakiteny eo ianao a tsy mamaky baiboly de aiza hoy ny mana isan'andro androany, aiza ny voatsarana fafy androany, fa mitany mangataka amin'ny tompo ianao hoe miotaridalana ho an'ity journeako amin'ny 3 novembre ity ray malalo, fa ianao nefa ny programmeny journeako ary ny zavatra ienako androany 3 novembre isan'ora isan'ora isaminitra de efa voasoratra ao any bokinao any an-danitra, ka miotaridalana aizako mamaky an'izany tahaka ny zanaka. Zay le izy nao dia mandeha molo, dia mandeha anao mandeha voaka ny trano dia ny ampandehanany any eny ambony taxi be sy ny karazany eny ianao dia mieritreritra ny zony ianao, manao fikasana ianao, tonga any ampiasana ianao, any ampianarana ianao, any an-tsena ianao, dia misy zavatra ataonao. Ny olona manao ny sitrapon'Andriamanitra riavana dia faran'izay tsotra, faran'izay tsotra, ny zavatra rehetra eritreretinao sainao, zavatra rehetra kasainao, ny zavatra rehetra tanterahanao ve dia araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny sitrapon'Andriamanitra ve. Ary zay no
lasitsaina tokony ananantsika zay ny fahazarana tsara volena ny tombo tsy miteny anao hoe masina ve anao mendrika ve anao sy ny karazana fa hoe refesinao ary mifaka amin'ny tenin'andriamanitra ve afantaranao ny sitrapon'andriamanitra zay rehetra ataonao a isan'andro isan'ora isan'metra zany ny toetra ankasitrahan'andriamanitra zany ny toetra ny olona mino ka hoe manantena ny famonjena sy ny fiainana mandrakizay rehavana voleo zay concretement voleo zay fa raha indray mandeha isan'alahady any ianao ny hoe anao mitady ny sitrapon'andriamanitra rehefa amin'ilay liturgie iha ny sitrapon'andriamanitra tsika atahorako za rehavana tsy toetra ny olona hiditra any an-danitra ary dia ianao nge mena teny fampanantenany hoe rehefa vitanao izy izy ny sitrapon'andriamanitra dia hoe ahazo ianao a zay lazai ny teny fikasana ahazo ianao ahazo valim-bavaka ianao ary zay ny problèman'ny olona rehavana vavaka izy a fa tsy mahazo valim-bavaka dia ny antony anankiray zao a tsy mamaky tenin'andriamanitra aloha izy toy ny teny andriamanitra toy ny teny soratra masina enonke raha ivavaka a nefa tsy namaky tenin'andriamanitra mety tsy akasitrahan'andriamanitra ny vavako ry avatra satria tsy miorona amin'ny tenina tsy miorona amin'ny sitrapony fa hoe fotaony sitrapon'andriamanitra dia hoe andraso ny valim-bavaka andraso ny valim-bavaka satria io teny meny anao isan'andro io nareo indray ve anao ampianarina zany lazay ny mpandinika hoe misy 365 promesse misy teny fikasana 5 amby 60 zare raha isan'andro raha ketin'ity baiboly tika fa ianao tsy ahazo valim-bavaka amin'izany promesse zany rehafanao raha tsy hoe vitanao aloha ny sitrapon'andriamanitra fotao ny sitrapon'andriamanitra andraso ny valim-bavaka ary andraso izy ny 5:30 hoe ana andraso amin'ny faharetana andraso amin'ny faharetana zany valim-bavaka zany ny andraso amin'ny faharetana zay ny masarotra kely azy andrasana amin'ny faharetana ilay izy a tsy maintsy ho avy ilay izy fandrasana amin'ny faharetana satria andriamanitra tsy miteny hoe amalo ianao a afaka ray minitra amaly ianao a afaka adiny ray amaly ianao afaka ray volana amaly ianao afaka heritaona efa ampolotaona maro abrahama ny andro valim-bavaka ka nananjanaka ampolotaonany maro ampolotaonany maro 20 taona noa vo nahazo valim-bavaka ary 20 taona vo avy ny orana ary 20 taona izy ny andra zay valim-bavaka zay a nanamboarana ny sambo fiara zay ny teny hoe menara manana faharetana rehavana zay zany le toetra fahatelo zay le toetra fahatelo hoe fotaony sitrapon'andriamanitra mivava dia miandrasa valim-bavaka kasika zay teny fampanantenana men'andriamanitra anao manokana tao'izay fiainanao taminy a ary andraso amin'ny faharetana zany fa tsy maintsy ho avy tsy maintsy ho avy zany valim-bavaka izany faranana rehavana zao teny zao faranana zao teny zao zavatra volamena zany mahafantatra hoe proposen'andriamanitra anao le hoe intimité filiale zavatra volamena zany hoe omena valisoa lehibe zany ianao ety an-tany dia fiadananao ampo eritreritra amilamina satria tsy manary fahasahina ianao manana fahasahina ianao zava-dehibe zany hoe ahazo valim-bavaka zany ianao e na hoela na hoaingany satria mamita ny sitrapon'andriamanitra fa zao ianao arak'izay tenenina tany am-boalohany nandray a an' jesosy kristy ho mpisorona be ka nampandroroasy tao nyfonao zavatra anankiray anao nangatana anao itopera eto mpamarana mahafara vavaka mahafara mivavaka dia nge jerentsika ny salamy 7:30 enaroa ihany izy salamy 7:30 rakitsika aloha ny 5 ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matoky azy fa ataony tanteraka 5:7 miatombena tsara miandry an'i Jehovah ianao ka manantena azy
sika mianatra tenin'Andriamanitra fa tsy ampivavaka ry avana. Teny aminao ny tompo androany ary ankino aminy ny lalanao, ankino aminy ny lalanao, ankino aminy ny lalanao rehetra, zay sika sanao rehetra ankino aminy. Zay ny zavatra anafarana atsika, apetrao aminy, recommande ho azy, zay le teny frantsay, ankino aminy. Fa zao le fanankinona lalana amin'i Jehovah ry avana amin'i Jehovah ray indray mandeha ihany no ataonao. Raha miteny ianao hoe ah Jesosa, zah na ankinoko aminao hoe fanambadiako fa ohatra misy zavatra manahirana, efa ankinonao zay izy no fampirotota e. Fa raha rahapitso ianao mbola mivavaka ka miteny hoe ankinoko io a, tsy tena mbola nanankina ianao zay, tsy tena mbola nanankina ianao zay. Fa ny olona tena manankina teo amin'ny 7:7 hoe miatombena tsara miandry. Zay azonareo ve izy lavana? Akinina voalohany ary akinina indray mandeha. Ohatra zao androany 3 novambra misy sujet mamesatra, ankinoko aminy androany 3 novambra, de raha pitsy 4 novambra miantombona miandry, de manateny talata miandry, alarobia miandry, araka ny teny teo hoe manana faharetana miandry. Ry avanao, hotahin'ny tompo zao teny zao, mitondra vokatra aminareo zay mihanao zankitsiposy amin'ny finoana, hitondra fanovana ka hoe anana toetra tena faly an'Andriamanitra ianareo, ho fahasambaranareo ary ho voninahitra anay ntsika ho aminareo ny fahasoavan'ny tompo. Amen.